Mety ho toetry ny andro eny Ranomasina ny alarobia 10 desambra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 11 desambra 2025 amin'ny enina ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka indraindray ny morontsiraka i Sava. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanoza ranomasina. Avon'ny onja, andinina ny iray metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahoana mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Toamasina. Adin'ny-mpanonja ranomasina. Avon'ny onja, andinina ny iray metatra. Manoratra ny Taolaniaro, hanorana tandrifin-drahona ny alina sy ny vao maraina. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny any atsimon'i Farafangana manomboka ny alina. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona Mahalana, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa manomboka ny tolakandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankabohitra ary mitanjona Vilanandro, andrahona vitsy. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona vitsy ny vao maraina. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho folo kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjy ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifindrahona vitsy ny eo anelanelan'ny Nosy Be sy Analalava ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho folo kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onjy ho latsaky ny 4,5 metatra.